Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 29 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 30 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho any morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, mety hisy tandrifin-drahona hiserana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona any avaratr'i Toamasina. Ho maina any Ankafo. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ary hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, ahavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro, avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ary hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny alina. An'Onjabe ny ranomasina, ahavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Ho any morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatramin'ny Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, avy atsimo atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Cap Sainte Marie sy Toliara ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na onjabe ny ranomasina, ahavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko any avaratr'i Morondava. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina ao anaty oram-baratra. Hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny-mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina ao anaty oram-baratra. Hisy tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra.